Tolorana banay anareo rehetrarehetra zay manjoanay ato anatin'ity fandarana ity ao anatin'ny minitra vitsy monja ihany afahantsika miaraka nandray zany na zany dia ampitanay avokoa aloha ireo zavatra tsara ho fantarehetrarehetra anisan'izany ireo vokataloha amin'ny euro vehivavy amin'izao fotoana izao mandeha dia mandeha ny euro 2022 sokajiny vehivavy misy ny lalao omaly mbola misy ihany koa ny lalao amin'ity androany ity ankoatr'izay dia hijery todika kely ny joueur locaux amin'ny taranja bola kitra ny mpilalao eto toerana isika zay manao ny COSAFA Cup amin'izao fotoana izao. Metsika avy hatrany ary ny vokatry ny fisariana ny 450 omaly alatsinahy tamin'ny fito ariva na tsapahantsika ny fito roapolo valo amby roapolo ary ny telo amby telopolo 535 kosa dia ny efatra valo raiky ambin'ny folo enina amby roapolo ary ny dimy amby telopolo. Miakatra trany ary ny totonatsika ka ho an'ity androany ity raha ohatra ka nisy cagnotte initiale na totona fiatombohana izay roapolo tapitrisa ariary ho an'ny 535 anio izy tafiakatra 84 millions 564 220 ariary. Tahaka zay ihany koa ny Africa Millions izay nosarianao maly mbola tsy vaky ny jackpot omena antsika rehefa avy eo ny voka-dalao. Sambatra izy mahazo sambatra ery Resana amitsika izao ny programme ny PMU hoany rapitso alarobia na izany na zany tsy azonay hoditsy taloha ity gros gain be tamin'ny alady lasa teo ity fa folo volana jolay zay nalova namana anankiray teny amin'ny PLA Ambatomaripeny nazahoany lela vola 22 millions 269 500 ariary rehefa nahita ny sovaldimy tonga voalohany izy arabaina ianao araka zany ry namana dia hoan'izay mbola tsy nahazo ny anjarany dia hiaraka sika rapitso alarbi ao angena ihany ny amboarany opéra eo ambony atelier mirefy 540 metatra isika no hiaraka enambay folo ny isan'ireo mpandray anjara ary azakazaka arahantsika amin'ny sivurasefany eto Madagasikara. Fataro tsara fa misy ny Paris Boosté amin'izao fotoana izany io ihany koa ny faefatra ambin'ny folo ny volana jolay io dia fampiomana ianareo amin'ny Grand Prix de Paris zay mitentina hatramin'ny 4 miliara ariary. Ndao avy hatrany ary jerevana ny andindiny mikasika ireo soavaly miazakazaka rampitso amin'ilay amboarany opéra ny base de Mathieu Mautier 8 Chavat tsara vitana kosa ny soavaly hoentin'ny jockey 3 Bertrand 10 Alexandra Rivard ary ny 1 Montule. Événement outsider ça zareo ni 9 Francouvria 5 Ernos ni 7 Leblanc fa ras kosa ni Karazasoval hoentiny 15 Verva 12 David Thomas ni 6 Guillaume Martin. Manana ny tombony kokoa amin'ny resaka azakazaka tahak'ity ny soavaly hoentiny 2 Mathieu Mautier 11 Nicolas Bazir ary ny 8 Chavat nazo ny coup de cœur atsika nandona tanteraka mihitsy dia ny 13 Léo Abrivard ny telo événement tonga voalohany amin'ny quinté zany dia ny 8 4 ary ny 2 sambatra izy mahazo sambatra ery ao anatin'ny euro 2022 skajy vehivavy kosa mandrava tanteraka ary zareo Angleterre tamin'ny omaly naresy valony ohatra be izao ny ekipan'ny Norvège valony ohatra be izao ary mitana ny lohany izy ireo amin'izao fotoana izao ao anatin'ny sokajy misy azy voalohany i Angleterre manaraka izay Autriche ary fahatelo Norvège dia ny Irlande no faefatra anisan'ny atahorana mihitsy andrombaka ny amboara izy ireo Angleterre ireto dia hitantsika hoe izy no mafy zareo sy ny frantsay aloha zany ny frantsay izay naresy tamisy mavesatra 10 no ray be zao ihany koa ny Italia tamin'ny alady ariva lasa teo dia disponible ao anatin'ny tranokalatsika ireo lalao rehetrarehetra eo euro 2022 ho an'ny vehivavy ireo dia manentana antsika ary ilalao izany manarak'izay dia notompo maso kely tsika mikasika ny eto atoerana totosa tamin'ity anio talata ity tamin'ny telo ora tolakandro eto Madagasikara ny lalao COSAFA Cup izay mifanandrinany Namibia mpampiatrano ny Barea de Madagasikara mariana tsara treto mofa mpilalao eto atoerana ny joueur locaux avokoa nandray anjara tamin'ny lalao teo iny dia zay aloha no vita mirary soa ho an'ireo mpilalao ny Barea Madagasikara rehetrarehetra hatrany isika mba hita fombiazana amin'izay rehetrarehetra ataony.
Avetrany dia omena anareo ny programma ny resaka sportibet ho an'ny raha ampitso dao avetrany ary. Tlaxcala ifanandrina amin'ny Dorados Sinaloa ao amin'ny deuxième division ny Mexique makany Tlaxcala isika Dinamo Batumi kosa ifanandrina amin'ny Slovan Bratislava ao amin'ny Ligue des Champions qualification izany makany Dinamo Batumi isika amin'ny fotoana io manana cote 5,38 ianareo rehetrarehetra izay ilalao dao ary iaraka aminay amin'ny sportibet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Efa sasamiandry ireo zay rehetra nylalaon'ny Lotobet tamin'ity anio ity dia omenanareo ary ny voka-dalao tamin'ity androany ity ialana tsiny fa noho ny fahateren'ny fotoana dia ny amin'ny fitora hariva rapitso maraina alohan'ny fanorana fandarana no omenantsika saingy ny tamin'ny 2:30 ka hatramin'ny 5 hariva kosa dia omenantsika taky ny mazatra ihany. Atomboka atsika tamin'ny 4:50 tamin'ny 2:30 maraina 25 41 46 et 30. Revo tsapaka tamin'ny ray ora kosa 38 40 20 31. Tafiakatra tao anatin'ny vata fisarian'ny 4:50 tamin'ny telo 23 19 34 48. Areo voatsapaka tamin'ny 5 ora 12 18 45 31. Noho ny fahateren'ny fotoana dia rapitso afaka omenanareo ny valan'ny 4:50 tamin'ny fitora hariva 5 ny 5:35 kosa anio tamin'ny 10 ora latsaka fivanteny 21 7 20 34 28. Bonsoir à tous et bienvenue sur le tirage Africa Millions de ce lundi. La cagnotte mise en jeu ce soir va-t-elle être remportée? La réponse tout de suite avec le tirage réalisé sous le contrôle de l'huissier de justice. Le premier numéro, le 50. Le deuxième numéro, le 44. Le troisième numéro, le 21. Le quatrième numéro, le 42. Et enfin, le dernier numéro, le 35. Le résultat complet de ce soir s'affiche à l'écran. Voyons ensemble si le gros lot a été décroché. Et non, malheureusement, ce n'est pas pour ce soir. Prochain tirage, mercredi. La cagnotte augmente encore. Cette cagnotte est peut-être pour vous. Validez bien vos tickets. Bonne soirée et à mercredi. Lalopolotsika ary ny 52 37 34 4 26. ary lay taraimaky amena kosa dia ny 9. apatsahivina zany isika mikasika an'ilay course PMU amin'ny fetin'ny fahaleovan-tena frantsay fa 20 volana jolay ho avy zao zay mety izarana zay izarana moa zany fa tsy mety ny lelavola 4 milliards ariary ho an'ireo mpakafiny resaka hazakaza-tsoavaly rehetrarehetra ny PMU dia amin'ny 4 milliards tsy haiko hoe ohatrina amin'io mety ilainao mavita ny fiainanao fa dia rehefa milalao aloha ianareo dia eo no hita hoe iza ny mety ho tsara vitana arabaina hatrany tokopatany nazo 22 millions d'ariary teo manaraka zay misy ihany koa reto les bonnes affaires omena ianareo avokoa reo paikady rehetrarehetra tsy avelana iady rery ianareo amin'ny fitadiavana ny pronostika tsara indrindra amin'ny PMU misy ny QR code izay iscan ianareo ny programme isanandro afaka tahirizanareo rehefa avy télécharger ianareo izany programme izany ao ny hitanareo retolotra rehetra akoatra ihany koa dia omena ianareo ireo pronostika na ny vinavina mikasika
mikasika ny soavaly rehefa tonga any ambony kianja, ny performance na ny fivoarany, ny tanjany reo rehetrarehetra ireo dia omena anareo avokoa mba tsy eritreritra be ianareo, tsy ho vahiny aminareo hoe iza ilay soavaly, iza le jockey fa mba efa somary azokazonareo veroka zany hoe ireto no mety ho 5 tonga voalohany dia ao amin'ny tranokalakona ahitanareo an'izany, nefa raha sanatria ary ka tsy manana connexion anareo aza matahotra fa eny amin'ny toeram-panjara bet 261 misy izay ilainareo rehetrarehetra mikasika ireo pronostika ireo. Mamy fotoana nareo zany indray zany ny tena koa ho amin'ny rampitso alarobia soavatsara tompoko.